ivavaka ho an'ny taona 424 isika. Rehefa vita mivavaka dia zarao amin'ny olona tianao, ivavaka isika tompoko. Tompo Andriamanitra, ny taona 424 tsy calendrier vaovao fotsiny fa tantara vaovao eo amin'ny fiainako, pejy vaovao ho an'ny fiainako. Jesosy Tompo, tsy nentinao amin'ity taona 424 ity mba hijaly. Miteny amin'ny varavaran'ny 424 tsy hamela ny fandisompanantenana, tsy hamela ny tsy fahombiazana hiditra, tsy hamela ny fanambaniana hiditra. Mihido amin'ny tsy fahombiazana sy ny fanambaniana ny fiainako. Hidiko ny varavarana amin'ny loza, amin'ny fanahin'ny fahafatesana. Hidiko ny varavarana ho an'ny tsy fisian'ny asa, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ny varavaran'ny 424 ambarako fa miditra ao ny fahombiazana, ny fahamarina toerana, ny fahitapitisy, ny fahitatsitraka amin'ny anara maherin'i Jesosy. Ny loza nanjo ato amin'ny 524 dia tsy tojo aintsony amin'ity 424 ity. Ny Baiboly milaza fa izay miandry an'i Jehovah mandroso hery kosa, elatra miakarany tahaka ny voromahery. Hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa tsy ho reraka. Miatrika ny 424 miaraka amin'ny hery vaovao, finoana vaovao. Ambarako na hariva aza lava eo anilako sy alinalina eo ankavanako dia tsy antra amiko izany. Miresaka amin'ny volana janoary hatramin'ny volana desambra, fa mahomby voatahy ity taona ity, tsy solona afaka manozona, tsy mahomby ny fahavalo. Ambarako fa fahasoavana sy famindrapo no anaraka amin'ny andro rehetra iainako, dia hitoetra eo an-tranon'i Jehovah andro lava. Amen. Sorata eo amin'ny commentaire raha sitraka hoe tahina ny 424. Zarao amin'izay olona tianao afaka tagenao ambany eo ny namanao eo amin'ny commentaire, dia aboneo ny pejitsika dia mirary soa tahina mihoatra tompoko.